Tena tsy rariny le izy fa nendrikendrehana ny reniko le izy. Tsisy famonoana olona ary tsisy lohan'olona tonga zany teto. Taorian'ireo zava-nitranga tao Madagasikara dia ireo vono olona, fanolanana, fanapahan-doha dia naneho ny heviny ireo fianakavian'ireo olona voasambotra sy ireo fikambanana ao amin'ny fitsaboana nentim-paharazana. Moa ve tena anaovana sorona ary moa ve tena ny doany mihitsy no mitady ireo lohan'olona izay tapahana ary ireo vehivavy sy zaza voaolana ireo sa sao mba zavatra hafa ihany no ao ambadika ka natao fanahiniana ireo rehetra ireo mba hanambaniana ny fomban-drazana malagasy? Mila jerevana akaiky hoe nanomboka oviana ny Malagasy no nanao sorona olombelona ary moa ve efa fanaon'izy ireo izany tany aloha? Miarahaba antsika rehetra rehetra any tokantrano tsirairay avy ihany. Misaotra anao mbola mijanona eto amin'ny Akonfo. Ary hanasa antsika hanaraka hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Ny resaka ho resahantsika androany dia mikasika ny sorona na ny sorona olombelona, mikasika ihany koa ny zava-mitranga ao Madagasikara mikasika ny vono olona. Mikasika ireo famonoan'olona feno habibiana, ireo razana tsy hita ny lohany, tapahana ny lohany, misy aolana dia avy eo tapahana ny lohany. Ho resahintsika anatin'ity ny mikasika ny nidiran'ny sorona olombelona tao Madagasikara. Nanao izany ve ny Ntaolo taloha sa tsy nanao izany ve ny Ntaolo taloha? Ary moa ve misy idirany amin'ilay resaka doany hoe rehefa Vonoina ilay olona dia tapahana ny lohany dia hoentina eny amin'ny doany, inona ny antony? Fa raha araka ny fandinihana mikasika ny zava-mitranga ao Madagasikara dia misy andiany anankiroa na misy, izany hoe misy amin'ny fanaovana azy ho sorona na izy io mpanao politika na ny mpandraharaha, matetika izy ireo dia azahoana pouvoir na ny azahoana harena maika. Ny andiany faharoa indray amin'ny fandinihana azy dia toa ny karazan'olona izay mitady fahafinaretana amin'ny famonoan'olona anankiray, indrindra matetika rehefa vehivavy no vonoina dia fahafinaretana ho an'ny tenany manokana no alainy mikasika an'izay, ireny antsointsika hoe serial killer amin'ny teny vahiny. Vonoin'ilay olona ilay vehivavy. Azahoany fahafinaretana, matetika izy io aretina ara-psikolojika, mental. Matetika izy io dia fataon'ireo olona ireo rituel mba azahoana pouvoir manokana na azahoana fahatanorana. Izany hoe ilay vehivavy mitaraina, iny fitarainana iny, ilay vibration mivoaka amin'ilay vavan'ilay vehivavy dia manome hery an'ilay olona mamono azy ka manome tanjaka ao anatiny, izany hoe manome fahatanorana, manome tanjaka, puissance. Ity karazan'olona faharoa ity satria nisy karazana tovovavy maromaro izay novonoina tao dia notapahana ny lohany dia natao any amin'ny toerana hafa. Ho arahantsika kely ny fanazavan'i Josephin Andriandrainarivo, lehiben'ny fitsaboana ara-drazana ao Madagasikara. Izay tonga eto amin'ny toerana atao hoe Andranoro, eto amin'ny faritra Antehiroka ity, anio zoma faha 26 ny volana janoary 2024. Tonga eto izahay maromaro vitsivitsy ireto, izay misolo tena ny maro. Mpitana ny fomban-drazana, mpitana ny fomba amam-panao, mpitandro ny hasin'ny tany, ny fomban-tany, ny fady ary indrindra indrindra ny hasin'ny maha olona sy ny tontolo iainana. Ny anton-dia eto amin'ity toerana ity androany dia satria nisy zavatra nahatohina ny fo no mitranga satria avy amin'ny fitenenana hoe tohina ny aty marary ny afero, fotaka mahavoafe mahavoa ranjo. Nisy olon-dratsy, loza nitranga, niteraka loza, nanapaka lohan'ankizivavy araky ny heno amin'ny haino aman-jery sy ny gazety ombieniombieny izay tao anatin'ny herinandro vitsivitsy izay. Tany amin'ny faritra an-drenivohitra tany no nahitana ny fatin'izany ankizivavy izany. Izay rehetra eto sy ny tsy tonga eto dia miara-miombona alahelo amin'ny fahafatesana indrindra fa ny hetraketraka tahaka izany. Manameloka ny mpanao ratsy rehetra na inona antony. Na inona antony ka hamonoana ain'olona eto amin'ity firenentsika Madagasikara ity na aiza na aiza. Miara-miombona alahelo amin'ireo fianakaviana sy mampahery izay namoy aina, na ny amin'io ankizivavy anankiray io, na ny hafa rehetra mitovitovy tranga amin'izany n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Nandeha ny resaka hoe noentina tany amin'ny doany. Mety tsy ho any amin'ny doany nanaterana ilay loha fa mety hoe endrikendrika ny fanaovana zavatra ohatran'izay satria matetika rehefa resaka serial killer no resahina dia fahafinaretan'ilay olona manolana ilay vehivavy ary tsy maintsy faranany amin'ny famonoana ilay le olona izay aolany ka trophée ho an'ny tenany ilay loha tapahana. Izany hoe trophée ho azy manokana. Iny izany ny trophée ho an'azy manokana hoe vita ny asako an, ity ny trophée-ko an, asehoko an'ny olona izay rehetra izay manodididina azy. Izany hoe iny karazan'iny olona iny an, tsy ilay olona nosamborina hoe tratra ihany na nanolana an'ity fa matetika iny olona iny mbola mitety karazana faritany, mitety toerana maromaro an, mandra-pahatratrarany satria lasa manome puissance anazy le famonoan'olona hoe ilay zavatra nataony izany lasa manome hery azy ary tsy hijanona izy raha tsy tapitra. Izany hoe raha namono olona izy, nanolana olona izy tany amin'ny toerana anankiray ohatra, ataontsika hoe tany avaratr'i Madagasikara ohatra, dia mifindra indray izy any atsimon'i Madagasikara, miakatra izy eo Antananarivo, manao ohatran'izay foana ilay izy, manao ohatran'izay foana izy mandra-pahatratrarany satria tsy hitsahatra izy raha tsy tratrany ilay tanjona ny lohan'olona na ilay trophée izay ilainy. Misy indray karazany atao sorona ilay olona, azahoana harena, azahoana pouvoir ho an'ny mpanao politika sy mpandraharaha no tena mpanao azy io fa raha izay indray no resahantsika aloha dia zavatra tsy nisy tao Madagasikara tamin'ny Ntaolo taloha na iza mpahay tantara na iza mpanoratra na iza historien na iza mpikaroka raha hilaza hoe nanao sorona olombelona ny Ntaolo taloha, ny Malagasy taloha na ny Egypte antika taloha, tsy marina izany fa diso tanteraka, tsy nanao sorona olombelona na biby ny olona tany aloha. Miantso ny manampahefana izahay mba hijery akaiky ny mikasika an'ity raharaha eto Andranoro ity satria ny olona voalaza fa olon-dratsy nanapa-tenda an'ilay ankizivavy izany dia tsy teto akory no tratra ary tsy tratra nanao n'inon'inona teto izy na niaraka tamin'ireo vehivavy mpiandry eto anankiroa izay nisamborina fa noho izy natao enquête tany ka nanondro hoe nentiko tary dia notadiavin'ny manampahefana ny olona teto iza ny tompon'andraikitra teto dia nosamborina. Tsy nanonona anarana akory hoe iza io olona io fa dia hoe iza moa ny tompon'andraikitra eto dia hoe zahay ozy ilay olona roa vavy avy dia anareo izany manaraka anay ary dia any am-ponja ry zareo amin'izao tsika miteny izao. Taninay daholo ireo fa tsisy tsisy resaka famonoana olona zany eto tompoko a! Fa miantso an'i filoham-pirenena mihitsy zahay amin'izao zavatra izao fa tena tsy rariny ilay izy fa nendrikendrehana ny reniko ilay izy sy ny rahavavin-dreniko ilay izy. Za zanany aho! Tena miantso aho, tena miantso an'ireo olona filoha ambony rehetra rehetra ireo mihitsy aho akony fa tena tsy mety an'izao aho akony. Tsisy an'izany eto, tsisy an'izany tompoko eto. Tsisy famonoana olona ary tsisy lohan'olona tonga izany teto. Tsisy niniana tonga teto. Fa nendrikendrehana fotsiny fa io ireo tany rehetra rehetra ireo, anay ireo a, dia ireo ny antom-piveloman'ny mamanay eto ireo, ny fianakaviana iray manontolo mamboly eto daholo. Dia izay tompoko ny hijanonanay eto foanany. Ary ity toerana ity a, tsy mivoha talata ity. Eto tsy azo idirana talata zany eto. Tsy mivoha mihitsy ity, tsy azo andraisana olona eto. Fa ny zay zany matoa midina eto Talata mikarakara an'ireo fambolenana rehetra rehetra ireo zay tompoko. Fa tsy manao an'izany eto, tsy azo ididikidiran'ny olona mihitsy eto amin'izao fotoana izao. Raha mandinika isika, ohatra tokana no omeko ao amin'ilay pyramide izay dradradradrain'ireo vazaha hoe fasana. nahitana karazana fatim-biby, taolam-biby be dia be. Ny an'ireo olona ireo ny biby dia momifiena, ataon'izy ireo momie. Misy dikany izay momifiena izay, misy dikany izay momie ataon'izy ireo izay satria be dia be ny produit ampiasaina rehefa manao momification ireo karazan'olona ireo. Matoa izy io izany ny momifiena, matoa izy ireo miady amin'ilay resaka spirituel, amin'ny elevation spirituelle, misy. Dimension takarin'izy ireo amin'izay resaka spirituel zay, miaina miaraka amin'ny nature izy ireo. Zavatra ao anatin'ny nature ihany anaovana momie, momification, momifievana an'ilay biby na ny olona. Zavatra alaina ao anatin'ny nature, plante sy karazana matière ao anatin'ny atmosphère. Ireo momie be dia be hita tao anatin'ny pyramide ireo, izay nataon'izy ireo hoe fasana, tokana ny fasana ny biby, tokana ny fasana ny olona. Tsy nanao sorona biby izy ireo. Tsy namono olona ihany koa natao sorona. Ny an'ny greka ihany koa dia anisan'ny nianatra tany Egypta, anisan'ny karazany tandrefana fotsy hoditra taty aoriana taty, tsy nanao an'izany fomba fanaovana sorona izany. Noho izany, ny Malagasy orijinaly dia tsy nanao sorona olombelona tany aloha, fa vao tsy ela no nitongavan'izany tao Madagasikara. Milaza isika hoe ny Aztèque no namorona nanao ny sorona voalohany. Tsy ny Aztèque no nanao ny sorona olombelona voalohany, fa ny Kalkasa sy ny Tlacokalkasa. Izany hoe any amin'ny Meksika, tany ho any, manodidididina an'i Meksika iny no namorona azy io, ary tany amin'ny taona 1445 tany vao nisy ny fanaovana ny sorona olombelona. Inona ny antony? Resaka gera izy io, resaka gera, guerre des tribus, resaka ady miaramila na camp anankiroa. Nanomboka teo amin'ny fitondran'ny mpanjaka Moctezuma voalohany no nanomboka izany fomba fanaovana sorona olombelona izany, satria rehefa nisy ny ady tamin'ireo conquistador dia betsaka ny zavatra nitranga, izany hoe loza voajanahary. Nisy ny sécheresse, nisy ny tsy fahampian-drano, ny voly izay nataon'izy ireo tsy mety vokatra, nisy karazana loza voajanahary maro nifanesisesy tao, dia nanomboka teo no nidirana ny resaka fivavahana. Tany aloha izy mbola resaka guerre sy politique, fa taty aoriana, taty amin'ny 1945 izy dia nanomboka niditra, nampidirina ny resaka Dieu, nampidirina ny resaka fivavahana hoe namorona Dieu manokana izy ireo, hoe hanangana Andriamanitra anankiray tsika na Zanahary tsika, dia ho an'ity Zanahary ity no hanolorantsika sorona mba hi-apaiser an'ilay Zanaharin'izy ireo mba hanova an'ilay loza voajanahary izay nisy tao amin'ireo, ary inona ny antony fa mbola nifanakaiky amin'ny resaka politika ihany izany, fa mbola ireo olona izay niady, izany hoe ireo fahavalo ihany no nosamborina tamin'izany fotoana izany, efa tsy dia ilay famonoana intsony ny zavatra nisy, izany ny zavatra important tamin'izy ireo, fa ny fanamborana ny fahavalo. Samborina ny zanany, samborina ny izay fahavalo tratra, dia ireny no atao sorona hiapezena an'ilay Zanahary. Nanomboka teo no nisian'ilay sorona olombelona. Niparitaka izy taty amin'ny Maya, niparitaka izy taty amin'ny rehetrarehetra taty hatraty amin'ny Viking, hatraty amin'ny naparitaka rehefa tafiditra amin'izay ireo mpanjanaka niditra tany Afrika, niditra tany Madagasikara, dia nampianatra ilay fanaovana sorona olombelona, fanononana anarana zanahary tokana hanaovana sorona olombelona, fa ny Malagasy dia tsy nanao sorona tany aloha. Ny Afrikana tsy nanao sorona olombelona tany aloha. Ny Egypte antika tsy nanao sorona olombelona tany aloha, fa ireo Kôkaziana tonga avy tany Kôkazy no namorona izany tamin'ny fotoana namoronan'izy ireo Andriamanitra tokana, namoronan'izy ireo izay Andriamanitra novolavolain'izy ireo tamin'ny arakaraky ny sainy sy ny tanany namolavolany azy, dia iny no nampidirin'ireo olona mpanjanaka ireo sy mpanandevo, dia nampianatra an'izany ny Afrika, ny Malagasy dia hatramin'izao. Ka eto izany tsika dia diso be le eritreritra hoe za mieritreritra hoe fanambaniana an'ilay fomban-drazana malagasy ilay izy, izany hoe fanjanahana ara-tsaina, fanjanahana ara-spiritualy ity resaka anankiray ity hoe resaka doany, resaka fanaovana sorona olona, dia ombiasa no manao azy, misy ombiasa mety karamaina be dia be angamba, karamaina lafo be manao an'izany, azahoana harena, angalana vato. Angalana mercure? Mety misy izay satria araka ny teneniko foana dia misy lalana anankiroa eto ambonin'ny tany. Misy ny lalana efa ratsy izay ny azy ny zavatra itongavany eto, iny ny anaovany elevation spirituelle iny mba ho ambonimbony grade ny olona izay mpanao ratsy izy. Misy ihany koa ny ary amin'ny lalana anankiray any à droite izay zavatra tsara ihany ny ataony fa ny resaka resahana eto dia ny resaka hoe tany amin'ny Ntaolo taloha dia tsy mpanao an'izany ihany ny Malagasy. Tsara havana fa misy ny atao hoe aody gasy dia misy ny aody ratsy. Tsy izay rehetra tapa-kazo dia lazaina fa aody ratsy fa ny manan-kasy dia mpandala ny manao ny tsara. Ka tokony hatsahatra zany ny resaka Prosélytisme aloha voalohany, fanamboniana ny finoan-tena, faniratsirana ny fomban-drazana manan-kasy. Fa tokony hifanaja isika. Zay fanentanana ataoko e, ho anareo pasitera, ho anareo ze miakatra eno aman-jery reny, mba mitadiava nareo zavatra hafa atao devoly e, ohatra extraterrestre ohatra. Fa tsy ny razanay izay loloavinay. Izahay dia mametraka hoe ny andoha atao andoha, ny antongotra atao antongotra. Ka izay zavatra loloavinay andoha, aza ratsiana, aza atao devoly izany fa mbola tsy nanao devoly ny razam-bazaha izahay. Ary tsy mbola nanokatra ady tamin'ny finoana n'inon'inona. Ka hisian'ny filaminana sy ny firaisam-pirenena dia hajao ny fomban-drazana manan-kasy. Aoka tsika hifanaja, hifankatia ary samia mitazona ny andraikitra nametrahana azy. Ny mpitondra fivavahana, tezao ny ondrinareo. Ny rehetrarehetra izay misehatra amin'ny ara-panahy, mifantoha amin'ny ara-panahy fa aza variana amin'ny ara-materialy. Mifanendrika sy manangon-karena mba handotoana ny sasany satria efa maro ny fiangonana zandry indray manao asany moasa, lasa mpitsabo olona, lasa mpanala devoly, mampanakarena zany, tsy izay ny zavatra nanirany izay naniraka anareo anareo ka aoka tsika hifanaja fa manomboka amizao izahay efa tsy haneky intsony ary Hanolotra volavolan-dalàna mihitsy izahay amin'izay fanajana ny fahasamihafana izay, ny diversité culturelle izay tokony hajaintsika satria lalàna eken'i Madagasikara eran-tany izay. Araka izany fanazavan'i Ali Manakasy izany ihany koa dia zavatra samy tokony hanaja ny azy na ny resaka ara-drazana na ny resaka fivavahana satria samy resaka ara-panahy sy ara-pinoana izany rehetra izany ka tokony hifanaja ny azy fa tsy tokony hifanambanimbany. Raha izany rehetra izany moa no fidintsika dia fanambaniana tanteraka ho an'ny fomba ara-drazana satria ilaina anie ny plante Avy amin'ireo plantes ao an'ala sy ireo voninkazo sy ireo plantes ambolentsika ireo nge no nivoahan'ny farmasia, nivoahan'ny laboratoire pharmaceutique. Raha tsy misy ireo plantes ireo dia tsy afaka namorona fanafody ny laboratoire pharmaceutique. Amin'izao fotoana izao aza efa ampidirina ao amin'ny hopitaly mihitsy ny fomba fitsaboana ara-drazana raha aty ivelany. Aty France izao dia efa misy izany fitsaboana olona may dia ireny olona mahay mitsabo olona may ireny, ilay manao fitsaboana ara-drazana ireny no antsoina ary efa miara-miasa amin'ireo dokotera ao amin'ny hopitaly mihitsy izy ireo amin'izao fotoana izao. Hitanay izany fa Fantatray fa hainareo manam-pahefana ny asanareo, fa saingy kosa maneho ny ahiahinay izahay fa klasena ho anisan'ireo olona tratra mitondra tapa-kazo na tratra mitondra zavatra maha Malagasy dia samborina ireny. Tsy teto ihany io fa amin'ny faritra maromaro eto Madagasikara. Araka izany dia manao antso avo izahay amin'ny manam-pahefana. Efa misy re tompoko ny lalàna izay anananay zo ho arovan'ny lalàna. Eo ny andininy faha-18 amin'ny fifanarahana iraisam-pirenena mikasika ny zon'olombelona izay anananay zo hino ny finoanay ary hampiasa an'ireto toerana ireto fa tsy sanatria hoe fanaovan-dratsy araka ny eritreretana azy izany ny toerana tahaka izao sy ny fanatanterahana na ny fandalana ny fomban-drazana. ny fomba amam-panao nentim-paharazana malagasy. Misy ny lalàna fehezan-dalàna momba ny fahasalamam-bahoaka, ny lalàna 2011 tsipika aotraotra 2 tamin'ny iraika amby iray jolay 15 jolay 2011 izay mankatoa sy ireo didim-panjakana hatrany amin'ny 2007 mankatoa ny asa fitsaboana nentim-paharazana eto Madagasikara ka ao anatin'izany ny fitsaboana ara-pomban-drazana izay mampiasa an'ireto toerana ireto n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Ao ihany koa ny lalàna 2013 tsipika aotra 17 tamin'ny 12 desambra 2013 izay hiarovana ny haren-tsaim-pirenena tsy azo tsapain-tanana na tsy mivaingana ka anatin'izany tompoko ny fampiasana ny zavamaniry fanao fanafody, ny fitsaboana nentim-paharazana ary indrindra indrindra ny fampiasana an'ireto toerana ireto izay misy andininy ao manome zo anay hiaro sy hampiasa ireny toerana rehetrarehetra eto Madagasikara manan-kasina ireny. Eto izany an, raha hodinihintsika, ho fintinitsika ambangovangony an, ilay zavatra mitranga ao Madagasikara, toy ny fanolanana, toy ny fanapahana lohan'olona, fanapahana membre an'ilay olona izay voaolana na olona tapahana tsotr'izao fotsiny ny lohany, mi-procreer hery ho an'ilay olona fanaovana izay zavatra izay ary aretin-tsaina izy io. Azo avy amin'ny aretin-tsaina izy io dia serial killer ny antsoina an'ireny olona ireny. Tsy mitsahatra iny olona iny, mety efa nanao izy, efa elaela ihany izy, aman-taonany maro izy nanao an'io fa mety tsy mbola tratra hatramin'izao. Fa amin'izao fotoana izao izany an, le pulsion ao anatiny tena mafana be an, dia tena manao attaque amin'izay toerana rehetrarehetra. Mila jerevana ihany ho an'ireo mpitandro filaminana na ireo mpikarokaroka ao Madagasikara fa mety ho serial killer, fa mety ho fanafenana ny zavatra nataony no andefasana an'ilay lohan'olona any amin'ny doany, alefa any amin'ny doany ilay izy amin'izay mba atao hoe ampiasain'ireo ombiasa izany zavatra izany mba hanaovan'izy ireo rituel satanique, nanaovan'izy ireo rituel tout court, fa matetika dia vahiny no mpanao azy io, vahiny izay tsy ho eritreretintsika Malagasy mihitsy hoe ho avy any Madagasikara dia hanao zavatra ohatr'izany. Tsy hipetraka amin'ny toerana anankiray ny vahiny mpanao an'io zavatra io, raha ohatra izy ka efa soupçonner-n'olona izy aty andafy, afaka mifindra any Afrika izy manao an'iny satria moramora aminy kokoa manao an'izay any Afrika. Resaka serial killer zany, tetezin'ilay olona ilay tanàna satria tsy hijanona amin'iny izy satria iny manome hery azy, manome tanjaka ara-tsaina sy ara-batana aminy iny dia lasa ny Malagasy no voarohirohy eto, lasa ny mpanao fomban-drazana no voarohirohy eto, nefany mety tsy tsapantsika fa mety vahiny ihany no manao an'ilay izy, toy ny ireo fanolanana zaza izay nisy tany Anosibe, tany amin'ny taona tsy tadidiko hoe taona inona moa nisy an'ilay izy iny fa tsara jerevana kely ihany koa amin'izay côté anankiray izay. Misaotra antsika nanaraka hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany, manome fotoana anao indray manaraka. Veloma daholo.